Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Amin'ny fo feno fifaliana no hiarabako indray antsika mianakavy eto tampon-tanànan'i Toamasina sy ny manodidina amin'ity fotoana anio mahafinaritra dia mahafinaritra ity. Hiezaka isika amin'ny sabotsy ho avy izao hanapatapaka ireo ozona avy amin'ny famosaviana. Avy amin'ny famosaviana. Hanazavazava amintsika mahakasika izany atao hoe tontolona famosaviana izany ny tenako androany satria Tena misy ny asana famosaviana, ozona avy amin'ny asana famosaviana ary efa nivelabelariko teto foana izany resaka rehetrarehetra izany tao anatin'ny ray volana mahery izay kanefa dia mbola mahafaly ahy ihany koa ny miresaka momba an'izany androany mba hanafaka anao, hanafaka tanteraka anao. Misy sehatra anankiefatra. ahafahan'ny devoly manapotika ny fiainantsika. Zavatra anankiefatra no ahafahan'ny devoly mamatotra antsika ary mandrava antsika amin'ny alalan'ny famosaviana. Voalohany, dia eo amin'ny resaka ara-panahy, faharoa, ao amin'ny resaka ara-pitiavana, fahatelo, amin'ny resaka ara-bola, ary fahefatra, amin'ny resaka ara-pahasalamana. Ireo zavatra anankiefatra ireo no afahan'ny devoly manapotika antsika, mandrava ny fiainantsika, manapotika antsika ao amin'ny ara-panahy, ara-pitiavana, ara-bola ary ara-pahasalamana. Vao omaly no omaly aho no niresaka tamina vehivavy anankiray izay, misy fanahy manambady aho pasitera hozy izy. Ary isak'alina, isak'alina dia tena tsy mahita tory mihitsy aho. Fa hitako mivaingana, hitako maso mihitsy hozy izy ireo fanahy ireo manantona ahy, ireo fanahy manambady ahy ireo. Dia mikitikitika ny vatako, dia misafosafo ny vatako, dia dia manao firaisana amiko mihitsy, manao firaisana amiko mihitsy. De mijaly aho pasitera, tena hoe de de tsy hitany zany zay anaovana an'io fanahy io, tsy hitany hoe atao ahoana, tsy hita hoe ahoana, izy mandà, izy mandà tsy hiaraka, fa de tena hoe de tena tolomin'ireo fanahy ireo, de ampijalian'ireo fanahy ireo, de ampahorian'ireo fanahy ireo. Nisy anabavy kely anankiray zay teto Tamatave teto, mbola kely izy a, eo eo amin'ny 18 taona eo eo eny, eo amin'ny 20 taona latsaka eo izy fa tsy haiko tsara ny taonany. Fa nanomboka za 12 taona pasitera hozy izy, 12 taona no nitolomana fanahy, tratran'ireo le fanahy manambady ireo. De tena reo hozy izy miaraka amiko reo, miaraka amiko, miaraka amiko. De farafahakeliny zany io fanahy io miaraka aminy intelo isan-kerinandro, de ohatran'ireny hoe mpivady miaraka ireny. De mijaly io vehivavy io nefa tsy mbola niaraka tamina lehilahy. De rehefa tonga pasitera ny maraina hozy izy de mando io fandriana koa tena mando, mando, tena mando, tena mando mihitsy, lena. Inona ny itovizan'ireny le vehivavy tratrana fanahy manambady ireny? Ny itovizan'ireny vehivavy tratrana fanahy manambady ireny dia izao, possible izy tsy afaka hanambady mandra-pahafatiny. Possible tsy afaka hanambady mandra-pahafatiny satria ny antony, tsy avelan'ireo fanahy ireo manambady mihitsy izy. Tsy avelan'ireo fanahy ireo manambady izy. Ary raha sanatria, raha, tsy hoe raha sanatria fa raha manambady ary izy, dia korontanin'ireo devoly ireo ny mpitokantranony, korontanin'ireo devoly ireo ny fanambadiany. Dia. Misy fotoana tsy ilay lehilahy no tsy ilay lehilahy no te hisaraka fa le vehivavy mihitsy no tsy mila lehilahy. Ilay vehivavy tratran'le fanahy manambady mihitsy no tonga de aza tonga de makahala an'io vadiny io. Ndray andro zay nisy vehivavy no niresaka, eny le izy moa zany tsy hoe ndray andro fa zany mihitsy ny tena fisehoany e, fa imbeda be ny vehivavy miresaka am'zany. Fa ty vehivavy anakiray ty anisan'ny mba tena ni-remarquer-ko. De isaky ny isaky ny avy fotoana pasitera hozy izy manofy an'ireo, tsy hoe manofy zany fa hoe miaraka am'ireo fanahy reo, manao firaisana am'ireo fanahy reo, miaraka am'ireo fanahy reo amin'ny alina. Tonga pasitera maraina tonga de tsy tia ny vadiko, de roahako ny vadiko, tonga de maka laza, tsy tiako tsy tiako kitikitihana zany mihitsy aho, tsy manaiky kitikitihana zany. De le rangahy moa zany tsy mahalala hoe misy an'izany fanahy manambady zany ty ramatoa ty. Le rangahy tsy mahalala hoe misy an'izany fanahy miaraka aminy zany. De miteny fotsiny le rangahy fa ianao ve olona adala e, vadiko anie ianao e. Fa iza ndray miaraka aminao ao? Fa za hieritreritra anao inona, za hieritreritra anao aiza fa za tsy maintsy miaraka aminao. Ah tsy tianao, aza kitikitihana, aza kitikitihana. Le vadiny tsy mahalala n'inon'inona hoe marary ange io ramatoa io, misy fanahy manambady ange io ramatoa io, misy fanahy miaraka aminy ange io ramatoa io. Fa de ny fantatry le rangahy fotsiny de hoe de hoe misy inona izy ity de hoe tsy ohatran'ny hoe volonté an'le volonté an'le vehivavy no tsy hiaraka aminy na na hoe mety hoe sanatria misy olona miaraka amin'io vehivavy io any ambadika any de tsy te hiaraka amin'le lehilahy. Le izy tsy tsy zay. Fa le fanahy miaraka amin'io vehivavy io mihitsy no tsy tia lehilahy ary te hisaraka amina lehilahy. Ndray andro aho nahita vehivavy anankiray zay a, raha oharina am'le vadiny de le vadiny beau gosse be mihitsy, tsara tarehy be le rangahy. Le ramatoa eo eo ihany, eo eo ihany mba tsy hitenenako hoe arina. Fa de gaga aho, misaraka fotsiny zao, de le ramatoa indray no mitady fisarahana. Za pasitera ozy izy tsy azoko mihitsy fa za te hisaraka amin'ny vadiko, tsy te hiaraka amin'ny vadiko. Ohatran'ny te hanana tena tsy haiko pasitera. De tamin'izany moa tsy tsy mahalala hoe misy fanahy manambady izy na maninona. Fa de hoe zay fotsiny. De ni-delivrena le ramatoa. Nentina amam-bavaka niroahana ny devoly tao anatiny. Devoly manakorotana ny tokantrano de niteny le fanahy satria ny fanahy miteny, ny devoly miteny. Zay ozy izy tsy hala, zay manambady an'ity ramatoa ty. Zay ozy izy nefa niaraka taminy hatrany amin'ny ray aman-dreniny, hatrany amin'ny ray aman-dreniny izany nefa tratran'io fanahy manambady io dia niampita aty amin'ilay zanany vavy. Mbola kely ty ozy izy nefa niaraka taminay ka tsy avelanay hanambady fa zay ny vadiny ty. Zay ny vadiny ty. Dia nampahafantariko ta- nony rehefa vita le délivrance nampahafantariko an'le madama. Ianao hoa misy fanahy manambady, misy fanahy miaraka aminao. Marina izany pasitera hozy izy fa amin'ny alina misy fotoana, misy fotoana dia manofy lehilahy mainty be, lava be, mainty be mihitsy hozy izy tonga eo amiko ao dia dia miaraka amiko dia alany ny akanjoko dia miaraka amiko izy pasitera dia misy fotoana, misy fotoana hozy izy indraindray indroa isam-bolana, indray mandeha isam-bolana dia izany raha vao miara- raha vao manofy an'io hozy izy dia lasa tsy tia ny vadiko. Izany ny fisehoan'ireny fanahy manambady ireny. Dia ny mahatonga an'ilay vehivavy lasa tsy tia ny vadiny, te hisara-bady, te tsy tia lehilahy. Resaka fanahy ohatr'izany. Indray andro nisy vehivavy niresaka tamiko. Izy indray moa izany dia tena nampalahelo mihitsy ny fiainany. Izy indray mba tia an'ilay vadiny ihany. Tia an'ilay vadiny. Ny, ny tantaran'ity vehivavy ity zany dia nanambady foana izy aloha zany miaraka amina lehilahy foana. Dia misaraka, miaraka iray volana dia misaraka, miaraka roa volana misaraka, dia miarakaraka amina lehilahy ao foana dia misaraka, misaraka, misaraka. Dia mba nisy lehilahy zay pasitera hoy izy tena mba naka vady ahy. Dia niseho tamin'ny ray aman-dreniko dia vita vodiondry. Dia nitokantrano zay. Dia ny tena nampalahelo Pasitera ozy izy dia zao, niala moramora izy. Niala moramora. Tsy niteny ninoninona tamiko izy Pasitera hoe inona nialany, inona nisarahany tamiko fa niala moramora izy. Dia tsy hitako intsony izy Pasitera ozy izy. Fa ny namany ny hitako, le naman'le lehilahy io zany ny hitan'le vehivavy. Dia niresahany, dia nifampiresaka zany moa amin'ny maha mpinamana. Hoe nisaraka anie zay zao zao zao, dia nitantarain'le lehilahy. Tantarain'le namany. Zao ange ozy izy ny nampisaraka anareo mivady fa mety tsy notantarainy taminao e. Fa zao ny nampisaraka anareo mivady. Isak'alina hony a, dia misy lehilahy mitsofoka hony eo ampovoaninareo mivady. Misy lehilahy mitsofoka eo ampovoanin'izy mivady. Dia miteny an'le lehilahy hoe miala eo elah fa vadiko io. Dia atosiko io lehilahy io hozy izy le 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 rangahy tena tompom-bady zany, miala elah fa vadiko io. Tsy vadin'lah zany io fa za miaraka amin'io. De matetika hozy izy miseho foana io io lehilahy io, miditra ny trano zany de le izy zany tena hoe fanahy, le rangahy zany nahalala hoe devoly le izy. De zany hozy izy ny nialako. De notantarainy tamle vehivavy moa zany hoe zany ny antony nialany iny vadinao iny ianao hoe misy lehilahy foana hono mitsofoka eo ampovoaninareo roa de mitady hamono azy de mampatahotra azy de hoe miala ialahy fa tsy vadin'lahy fa vadiko. De tena mijaly le vehivavy. Rehefa ni-delivrena moa izy tena hitanao hoe tena devoly tena devoly mikikika fa mahafinaritra kosa aloha de izao an, rehefa tena manolo-tena ireny vehivavy ireny, rehefa tena manolo-tena hoe tena hivavaka, tena tapa-kevitra tena tsy hivazivazy fivavahana de afaka, afaka miala io fanahy ratsy io, miala ireo demony ireo, miala io famosaviana io. Miala ireo fanahy manambady ireo. Miankina amin'ny fanapahan-kevitr'ilay olona. Imbetsaka moa zany zany efa nahita zavatra ohatr'izany e. Satria be da be indrindra indrindra aty antsika aty Tamatave aty an. Na aty Fianarantsoa aty. Dia betsaka ny olona tratran'io fanahy io. Aty amin'ny faritra ny Lakôty zany na faritany aty resaka tromba manambady io. Dia betsaka io fanahy tena atao hoe fanahy manambady io, ny tromba manambady io, mety avy amina famosaviana, mety avy amina ozona. Ary dia tena mipetaka io. Ary io tompoko tsisy fomba mahafaka an'io zany akoatra na vavaka, satria asana devoly io, io tsy hitana dokotera, tsy azonao tsaboina any amin'ny hopitaly. Ary io koa raha sanatria ianao mankany amin'ny hoe andeha ho any ampitaiza olona aho, andeha hanompo sampy aho, andeha ho any aho, andeha handroaka an'izany, vao mainka mitombo izy any. Vao mainka mitombo izy any. Andriamanitra irery ihany, Jesosy irery ihany no afaka manafaka anao amin'izany. Dia izany no mahatonga tanora zazavavy maro, vehivavy maro, miarakaraka aman'olona, misara-bady foana, tsy mahavanona tokantrano. Miaraka amina lehilahy dia misaraka amina lehilahy dia manambady atsy indray dia misaraka, manambady atsy dia misaraka, dia misaratsaraka foana, misaratsaraka foana satria tafiditra ilay fanahy, fanahy ratsy, fanahy manambady, dia tsy mety mahavanona tokantrano, tsy possible mahavanona tokantrano izany. Fa na ohatra ary ianao vita mariage dia tsy maintsy misaraka ianao, tsy tsy maintsy misaraka, dia manambady hafa indray dia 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 tsy mahavanona e, tsy mahavanona, na ianao tratran'ilay atao hoe fanahana tsatoka. Izany ny lalànan'ireny fanahy ireny. Na ilay izy tonga dia mitsatoka ao ianao dia mitsatoka ohatran'ny labozia hozy izy le rahalahy iray izay a, dia tsy possible hanambady hanambady izany mihitsy. Na ianao manambady dia misaraka dia tsy mahavanona tokantrano izany. Dia misy karazana vehivavy na tsara tarehy ohatry ny ahoana ary le anabavy anankiray zay an, ny fisehoan'le izy indray le anabavy anankiray zay dia izao, tia lehilahy le fanahy, tia lehilahy le fanahy ao anatiny zany, zay le fanahy manambady, tia miarakaraka amina lehilahy fa tsy mitia mitazona lehilahy, zay le fanahy ao anatiny, izany hoe ohatrany hoe sanatria mahafinaritra azy le mivaro-tena. Misolo lehilahy, misolo lehilahy de io le fanahy manambady io de de tia an'izay zavatra izay. Le tena hoe ianao fixe be hoe herintaona, 2 taona, manambady 3 taona, tsy tian'io fanahy io a, tsy tian'io fanahy io. Fa le hoe misolosolo lehilahy isam-bolana, mivaro-tena, miarakaraka amina lehilahy isaky ny mihetsika, zay no tian'le fanahy manambady ao anatiny. De ianao ve olona olombelona normal tsara zao, olona mpanompon'Andriamanitra de hanaiky atao an'izany? Ary ianao misy fotoana tena tsy manaiky fa izao le fanahy manosika anao mitsofoka ao anatin'izay zavatra izay, le fanahy manosika anao. De ity tena mahavariana, tena hoe na le lehilahy tonga de tsy tia hierika anao, tsy te hijery anao intsony, na ianao mihitsy ny tsy tia mi-fixe amina lehilahy ankiray. Zay le lalanany. Le izy zany tsy hita hoe hoe misy fanahy mampiady ve fa tonga de fanahy makahala fotsiny zao hoe tonga de misaraka. De na le lehilahy tonga de tsy tia hiteny hoe tonga de tsy tia mainty anao na ianao mihitsy ny tonga de tsy tia miarakaraka ela be. Tratrana fanahy zay. Rahalahy sy anabavy malala, ao amin'i Jesosy no misy fanafahana momba an'ireny. Maninona ny fiainanao no manaiky ho potehan'ny devoly? Maninona ny fiainanao no manaiky ho potehan'i Satana? Ary izany no ampaherezana antsika mianakavy rehetrarehetra ao anatin'ity mbola vavaka délivrance goavana dia goavana ity, ho afaka ianao anatin'izany. Ndao tsika hanaraka fijoroana vavolombelona mialoha ny hanohizana ny fandaharana. Anarako hoe Dada anarako. Dada, ino raha nataon'ny Tompo taminao? Izany hoe nahazo anay aho, namian'olona mosavy tamin'akondro zaho. Tamina ino? Akondro. Akondro. Akondro nohaniko, nifotahiny zany za dia nihinana akondro iny. Dia tamin'ny 86 zany, dia nanomboka foana i atoko takato hatrizay hatrizay. Dia efa telo herinandro amin'ny ihany nivavahako tato, dia sy nijoroako vavolombelona teto, Nizaha ananjy hoe nignina tsara ve za karakory. Tegna nignina tanteraka izy dia hoziko hoe tsy maintsy hijoro vavolombelona za fa za nieritreritra anahy tsy ho lava velona mihitsy am raha io fa iray manototra manotro agnaty kôkô. Nanomboka tamin'ny taona firy ny tratran'ilay famosaviana? Tamin'ny 86. 86 ça fait? 1986. Eo amin'ny 37 taona zany ianao no tratran'izay? Ia. Tratran'io famosaviana io? Tratry raha io zaho. Anao firy taona tamin'izay? Ay tsy tadidiko tsy eo amin'ny. Tsy tadidinao? Tsy eo amin'ny. Fa tamin'ny 86. Ah. Anao akia zao firy taona? Zaho zao efa 65 taona. 65 taona. Sa ve tany aminao 20 taona tany ho any tratran'ny raha io? Ya. Ah, dia tena narary be, dia nahoana fisehon'ny Ah. aretinao? Zaho hoe za raha ohatra miankina amina seza ohatran'io za dia tegna manifitify manomboka tambokoko anahy. Manomboka lamosina akao? Ah, raha ohatra miankina amina seza ohatran'io. Dia manomboka karakory? Dia tsy mba sahy miankina za fa dia mipetraka maloka any. Dia henonao marary mihitsy? Ah, marary ka. Tsy ma- Nandritry ny izay 37 tsy taona izay. matelin-kanina ty. Manombo, homana rano za manomboka izy. Homam-bary za manomboka izy an-tambokana anay akato. Letsiny izay 86 izay. Ya. Narary foana ianao. Narary foana izy fa. Dia tsy mahinan-kanina tsara be. Tsy dia mahinan-kanina loatra fa zany hoe nampizaha tamin'ny fotoana io, tamin'ny mbola fotoana le hoe raha iny zany dia. Misy olo mahay fagnafody igny zany de nisy nagnano ody gasy namiana ananjy igny nampijanonjanona ananjy bitika. Kanefa raha tsy mety afaka jusque za tonga Tamatave ety tsy hitako tsy marina. De telo andro za zegny no- Telo herinandro zany tonga teto? Telo herinandro za zegny de mizaha fandehany zaho sy nitsanganako teto, zao izy tegna nigniny de zegny za vao mijoro vavolombelona. Asio tehaka mafy za. Efa tsy marary koa lamosina anao? Aha, tsy marary koa za. Mba omeo seza hoe izy e. Miaseza hoe ho testena an'zany satria raha vao miakina ianao dia marary. Ah, miakina tsara be hoe. Ah, mi, mi, ah, ah. Vao magnano an'izao za dia efa marary izy. Marary ny lamosina akao? Ya, marary ka. Vao manano karaha io? Vao manoatra an'izao Dia za miakina tsara hoe jerena hoe. Ça fait zany za tsy tsy masahy mandry mihitsy lahy igny za magnala jusque mampikakara. Azo caméra ve izy? Ah, aleo teto aloha eto aloha izy fa tsy azo caméra. Aleo aloha izy tsy azo caméra tsara fa alefa tena caméra tsara. Ao. Be tsara hoe. Miakina tsara hoe ianao. Raha vao anao karaha io dia marary. Vao loatra zao za dia marary izy. Ka za zany halako mijakajaka foagna. Ah, salama za hoe tasi za raha tsy efa hitako porofo mazava Dia tsara. testenao tsara aloha. Tsiriniko izao dia efa tsiriniko. Halako mijakajaka foagna efa hitako fa mazava tsara izy. Dia nanakory le tato amin'ny ambavafonao? Ah, Dia ity tambavafoko ity ndraika tamin'izany le hoe tany ambavafona re dia nijanona izy. Ah, efa tsy nanina koa? Ah, tsy reniko koa. Ianao fa mahina kana tsara be? Ia, manary. Efa misotro rano tsara be? Ia. Efa tsy marary tsony? Tsy marary koa. Asio fitehaka mafy tsara! Mitsangana! Mitsangana amin'izay ianao. Ho avaka ity rahalahy ity. Tsy miverina tsony ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. 37 taona. Tratran'ny famosaviana tamin'ny alalan'ny akondro. Fa tao anatin'izay telo herinandro izay izany an, araka ny teninao moa izany vao mazava tsara fa tsy afaka miankina mihitsy ny lamosina, dia tsy afaka mihinan-kanina tsara be sy misotro rano. Zao izy hitanao. Dada ny anaranao? Dada ny anarako. Ah, nandritra ny fita. Viavy nagnomey an'izany, viavy atao i Zazafina zegny ny mpitaiza zaho. Zay mpitaiza anao zay? Nagnomey akondro ho anay. Ah. Ah, eny e. Efa afaka ianao zao e. Asio fiteraka mafy e. Mahery sa tsy mahery ny Jesosinao? Mahery. Dana maka place. Ah. Fiadanana. Fiadanana pasteur. Iza ny anaranao? Sœur Tiana. Ah, inona vaovao? Fahasoavan'ny Tompo isan'andro. Momba ny aretin'ny sasakely. Ah, inona nahazo sasakely? Feno nisy bain ngeza be le hitan'ny pasteur le voatondro iny ianao le 13. Dia efa Tamin'izaho tonga taty mbola tamin'le 14 mbola vonto be mihitsy izy tamin'iny. Dia za mbola tany Antananarivo dia tonga taty aho nantsoin'ireo. Dia fantatro mihitsy le programme le 14 teto. Dia efa nentin'ny ray aman-dreny tany amin'ny hopitaly be. Izay no nisian'iny sparadrap be iny. Nefa raha ny tena izy tsy tokony hisian'iny le bay be. Dia nendahana le izy, vao nendahana dia vaky. Dia izy iny an, notsofinao rano, dia nentina am-bavaka teto, natao délivrance foana. Dia vaky iny, dia sitrana. Dia vao sitrana iny an, dia lasa feno misy nana kely be dia be indray nanodidina tepitepina kely be dia be. Dia voninahitra an'Andriamanitra fa maina tanteraka le Afaka loha le tanteraka. zazakely. Hitako mihitsy. Ty zaza ty nisy bay be mihitsy tato amin'ny lohany tato. Tato tena fery be tena anona be. Fa hita hoe asana devoly mihitsy iny an. Fa tena hita hoe mivavahana io izy hitanareo. Asio fitehaka mafy sahady. Mahereza nareo mianaka. Mandroso indray koa nareo. Antsika ny Tompo ireny fijoroana vavolombelona teo ireny. Mino aho fa voarainao tsara ireny fijoroana vavolombelona ireny. Amin'ny sabotsy ho avy izao, 11 février, dia mitohy io vavaka matanjaka ataontsika menaka asa 12 zay na 11 vavaka matanjaka izay tena ataontsika hoe andravaravana mihitsy an'ity resaka Fanahy manambady na fanahy natsatoka na fanahy manapotika, fanahy mandrava, 11 samedi 11 février ity, amin'ny sabotsy ho avy izao no hanatanterahantsika an'izy io. Ity ny zavatra mila takatsika ray aman-dreny. Misy fotoana raha tratran'io ianao ka tratran'io fanahy manambady io, dia raha manana zanaka vavy ianao dia possible hiampita any amin'ny zanakao vavy io. Possible hiampita any amin'ny zanakao vavy. Raha vao tsy tapaka mihitsy izany io ozona io, dia possible ireny fanahy ireny hiampita. Izy io moa izany, araka ny efa noteneniko teo hoe indraindray izany izy io misy hoe ozona avy any ambony, tromba avy any amin'ny ray aman-dreny tany aloha dia miampita amin'ny taranaka. Fa misy fotoana izy io tena famosaviana mihitsy. Famosaviana. Hitanareo misy an'ireny le hoe karazana lehilahy. Lehilahy hoe nisaraka taminao izy. Nisaraka taminao dia nanao vava vavy io lehilahy io. Hoe ianao indray tsy avelako hanambady izany. Ianao indray tsy hatsangana tokantrano izany na ho aiza ianao na ho aiza. Ianao indray tsy hanana fiainana vanona izany. Tiantsika eto. Dia io lehilahy io mety nisy fotoana niaraka taminao. Dia nampiditra fanahy niaraka taminao sanatria nisy firaisana nataonareo. Ianao nge, tsika nge raha indray ny ry havana ny tsy mino ny famosaviana e. Fa ny famosaviana tena misy tompoko. Ny famosaviana tena misy, tena misy, tena misy ny famosaviana. Ary vao omaly omaly aho no niresaka tamin'io vehivavy niresahako taminao tany am-boalohany io. Za pasitera hozy izy niaraka tamina lehilahy. Dia henoko mihitsy hozy izy hoe ny avy niaraka tamin'io lehilahy io dia nisy zavatra niditra mihitsy tany anatiko tany. Nisy herin'ny maizina. Izay izany ny fahatsapana. Nisy fanahy nitsofoka. Dia taorianan'iny amin'izay izy no nanomboka nahatsapa. Nahatsapa an'ilay fanahy manambady. Fanahy mampitsatoka azy. Ary tena misy zavatra ohatr'izany, tena be dia be tompoko ny vehivavy amin'ny savian'ny olona niaraka taminy. Dia na hanahoana na hanahoana na hanahoana na na inona na inona dia hoe na nanao ny ezaka rehetra izy dia tsy manambady. Dia na hanamboatra volo na hanamboatra tarehy na hanamboatramboatra paozy na hanamboatramboatra inona dia tsy afaka manambady. Le vehivavy anankiray izay ny nampalahelo ahy. Isaky ny miaraka amin'ny vadiko aho pasitera hozy izy, misy lehilahy miaraka amiko moa zany hoe misy lehilahy mbo tiatia azy de misy fofona mivoaka avy any aminy. Misy fofona hoe tsy ahoana, io fofona io tsy mivoaka raha tsy miaraka amin'ny lehilahy izy. Rehefa izy normal tsara ao an-trano de tsisy n'inon'inona, mana de normal tsara ao an-trano, tsy maninona, mandro izy tsisy fofona. Izy andeha hiarakaraka amina lehilahy de tsisy fofona, mandro tsara. Fa vao mifampitakosina amin'io lehilahy io de ny hatsapako pasitera hozy izy hoe hoe mivoaka le fofona de le lehilahy manomboka tsy mahazo aina de manampina ny orony de mikitikitika ny orony de somary manampina ny orony de de iny pasitera de misaraka izay aorianan'iny. Ilay le lehilahy tena hoe mifaka mifankatia be tamiko teo, mifamipihana teo, tena hoe anona lasa tonga de tsy te halala anao de ohatran'ny lasa tsy fantany zany ianao pasitera. De imbe da be de isaky ze lehilahy isaky lehilahy miaraka aminy de mivoaka le fofona. Zany ny asina famosaviana. Nisy namosavy ianao ary tsisy hery mahafaka anao zany eto ambonin'ny tany raha tsy herin'Andriamanitra rery ihany. Ozona, herin'ny maizina, asana devoly ary rehefa misavy anao ny olona de possible alefany zany, possible alefany zany, de tsisy n'inon'inona azo atao. Indray andro nahafinaritra anah de izao, ty indray lehilahy izy ty, ilazako aminao hoe tena manafaka Jesosy, tena manafaka Jesosy. Ny le tokantrano le anabavy mihitsy moa zany namosavin' le namosavin' le rafivaviny e, naf- namosavin' le rafivaviny tany ambadika tany. De misy fotoana pasitera hozy izy io vadiko io tonga ao an-trano, tena hoe malahelo anay, de miteny hoe mama tena mifona fa tsy hampirafy anao tsony aho, tsy hampirafy anao aho, tsy tia ny za nge mama tsy tia ny vehivavy io e, tsy tiako anie vehivavy io e. Fa mahagaga ahy dia tena ohatran'ny hoe maninona ary aho no ohatran'ny hoe misy fotoana tena hoe te te hiaraka amin'ny vehivavy io. Za hozy izy tsy hiverina amin'ny vehivavy intsony fa hijanona ato aminareo. Tampotampoka eo pasitera hozy izy le vadiko misy fotoana tonga dia misy tratran'ny fanainga lavitra sa inona izany. Iny izy fa lasa indray dia entiny ny entany dia lasa izy any amin'ilay vehivavy. Dia any indray izy pasitera herinandro. Dia tsy hay izay mahazo azy pasitera dia iny indray izy fa miverina. Dia manenina, manenina. Za tena tsy fantatro mihitsy za hijanona za tsy handeha intsony aho e. Dia tampotampoka eo indray pasitera dia lasa indray izy. Dia fantatr'ilay vehivavy moa izany, fantatr'ilay renim-pianakaviana hoe tena misy devoly, misy famosaviana. Nanomboka nivavaka amin'izay io renim-pianakaviana io nanolo-tena ho an'i Jesosy. Dia nanantona ahy mihitsy izy dia nitantara an'izany problème izany hoe pasitera zao no mahazo ny vadiko, zao no mahazo ny tokantranoko. Dia nanomboka nivavaka, le tsy le rangahy no delivrena fa le ramatoa. Nanomboka nipotehina ny herin'ny devoly sy ny famosaviana satria tonga dia fantatra izany hoe misy misy mamosavy le amosavy le le rafivaviny any izany manao ody fitia, manao fanainga lavitra, manao tsy haiko. Natao ny délivrance. Nivavahana, nivavahana, nivavahana. Nody le rangahy. De rehefa nody le rangahy, de mipetraka ao an-trano, de natory tao an-trano. Mipaika indray pasitera amin'ny 11 alina hozy izy. Lasa indray le rangahy. Nony lasa le rangahy, izy nandeha nody tany an-trano, izy lasa iny, tratran'le ramatoa. eo am-panaovana ody ratsy, mihevoka, dia milalao tapa-kazo, eo amin'le amin'ny 11 alina le le manao fanainga lavitra io zany tonga dia tratrany eo a eo a satria le trano zany nisokatra, le trano tonga dia nisokatra dia niditra le rangahy, tratrany le ramatoa eo am-pilalaovana ody, odin'le fanainga lavitra. Eo koa le rangahy tonga de mihiratra amin'ny masony, hay ve zao ny ataonao, hay ianao mpilalao ody ratsy, hay ianao mpanao an'izao, hay ianao mpanao ody fitia, za tena, teny eo le rangahy tonga de niverina indray nakany amin'ny vady aman-janany. Le taloha zany le rangahy tratran'io le ody ratsy io, any tonga de mijanona any amin'le sipa keliny herinandro, tapa-bolana, de tsy mahatsiaro vady aman-janaka de mijanona any de alefany any ny karama. Fa tao aorianan'le délivrance an'le vadiny tena vadiny io, Nentina amam-bavaka ny tokantranony, tratra lasa niainga, tratra ihany izy zany nanao an'le fanainga lavitra de lasa ihany le rangahy nandeha fa. Teo no nahitana an'le hoe hay tena mpilalao ody ty ramatoa ty, ty le vehivavy le sipany ty, le tena mpilalao fanafody gasy, mpanao ody ratsy, mpamosavy. De tsy le ramatoa vadiny intsony nanambitamby azy fa le rangahy mihitsy no tonga de niverina ndray, vao nahita an'iny tonga de niverina, tsy nisaraka hatramin'ny androany. Tsy nisaraka tamin'ny vadiny intsony. Afaka tanteraka. Ary nanomboka nivavaka. Ka le izy mahafinaritra ny herin'Andriamanitra e. Mahafinaritra ny herin'Andriamanitra ary manafaka ka. Ny Tompo hitantsika amin'ity sabotsy 11 février ity an, dia mitohy ny délivrance, mitohy ny vavaka ary hiezaka tsika mba hivavaka ho an'ny tokantrano amin'ny sabotsy ho avy izao, hivavaka ho an'ny ankohonana, hivavaka ho an'ny vadinao, hivavaka ho an'ny filaminan'ny tokantranonao. Nareo le tratrana problème ny hoe misaratsara bady lava, tsy mahavanona tokantrano, tratrana fanahana tsatoka sy ny sisa sy ny sisa io a, dia mba hiezaka tsika hiresaka momba ny tokantrano sy ny fiainam-pitiavana. Handrava ireny karazana ody fitia, herin'ny maizina, fanahy ratsy hanapotehan'ny devoly ny tokantranonao ireny fa resy latsa 100% ry havana fa fotoana izao hiovan'ny tantara, fotoana izao hiovan'ny zavatra misy, tsy maintsy afaka ianao. Tsy maintsy ho sitrana ianao. Hivavaka ho anao ny tenako. Ho antsika eto Tamatave moa izany an, dia ny alarobia ho avy izao aho efa eto dia hanao délivrance ny alarobia ho avy izao an, sy ny alakamisy amin'ny 12 ora atoandro. Mba hametsa-tanana tsirairay ny olona tonga ao aho izany. Hanao délivrance tsirairay ny olona tonga ao izany amin'ny alarobia ho avy izao sy alakamisy ho avy izao. Afaka tonga ianao. Io izany mba fotoana mba handraisako olona tsirairay io fotoana io an. Eto Ankirihiry, eto amin'ny trano fivavahana vaon'ny oloko Paradisa Ankirihiry, ampitan'ny Bazary May na Paradise teo aloha izy isika. Eo azany no handray anareo. Tsindriko tsara alarobia, alakamisy ho avy izao, samy amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 2 ora eo. Dia mametra tanana aza any avy eo aorianan'io, raisiko tsirairay ny ze olona tonga ao dia ho raisiko tsirairay hametra tanana antsika aho handrava ireo karazana fanahy ratsy mamatotra antsika ireo. Ny asabotsy kosa dia manomboka amin'ny 9 ora maraina, amin'ny 9 ora maraina dia ho tanterahana indray izy io eto amin'ny trano fivavahana Vaonioloko Mangarano 2, Mangarano 2, trano fivavahana Vaonioloko Mangarano 2 ambadik'i Damaskosy sy eto Ankirihiry ihany izany, eto amin'ny trano fivavahana Vaonioloko Ankirihiry ambady eto amin'ny Paradise teo aloha ampitan'ny Bazary May. Izay izany ny hanatanterahantsika ity fotoana ity ary manerana ny trano fivavahana Vahaonioloko eto eto Tamatave dia hisy an'io délivrance amin'ny momba ny famosaviana, handresena ny fanahin'ny famosaviana sy ny herin'ny ozona io. Ho tahin'ny Tompo tsika mianakavy. Ny tenako Pasteur Heritena Randriarimalala no mba hiaraka amintsika indray satria tamin'ny herinandro aho tsy teto a, fa mba eto aho izany manomboka amin'ny larobia ho avy izao mba hiaraka amintsika eto ny lakamisy ary amin'ny sabotsy ho avy izao. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.